Ya dia efa manakaiky ny kianja zao zay araky ny hitanareo zao efa somary misy embouteillage kely io fa efa akaiky ny kianja Varia misy ny kianja fa miandro parking zao zany samy malala ny tompony misy azy daholo dia milamina. Ya androany fa enamboapolo ny volana Jolay tena amboapolo sy roa arivo feti-pirenena malagasy efa tonga Soamantsaratsy zay mivady dia eo io andinika kely mipetraky ny tantara dia zao izy zao efa reo zany mitsoka mozika ny gouvernement efa fenifeny ny olona izy reo mbola vo amin'ny sivy zao so gaga ny sasany efa manena tsisy olona mbola ho avy deo ny olona fa za miteniteny foana zay zany zay no eto aloha makasisiny satria ohatr'izay zany mahafinaritra ny vahoaka malagasy ao anatin'izao fety mankadiry izao dia ny fankalazana ny fahatelo ambin'ny folo nazahoantsika ny fahaleovantena tombokilahy tomboky vavy ampitiavana no iarabana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo natratra ny asaramanitra ny tomboka enimpolo sy sivinjato sy arivo telo amby roapolo sy roa arivo telo amby enimpolo taona niverena ny fahaleovantena ny Madagasikara sy nijoroany folo alina araka izany dia miaraba ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy miaraba ny vahoaka malagasy rehetra any am-pialezana nany amin'ireo firenena maro samihafa izay manaraka mivantana ity fampivantanana eto amin'ny kianja ny Mahamasina ity ny fankalazana lehibe ny vaninandro ny 4 Jona miaraba antsika rehetra tombokilahy sy tombovavy eto anivon'ny kianja ny Barel Mahamasina. Amin'izao fotoan'izao dia misy ny fandaminana mahakasika ny fizarana ny sainam-pirenena eny anivontsika eny dia ataontsika ampinaminana izany samy azo izany avokoa isika rehetra efa tafiditra ato anatin'ny kianja dia mba atolotolotra izany sainam-pirenena izany amin'ny manodidina sy ny eo akaikitsika ny fanampy isika amin'ny fandaminana ny ahazoantsika tsirairay izany sainam-pirenena mariky ny fiandrianam-pirenena izany vehivavy rety ny malagasy rehetra izany isika amin'izao fankalazana lehibe izao fankalazana ny fahatelo amby enimpolo taona niverena ny fahaleovantena ny Madagasikara sy ny nijoroany ny folo alina ataontsika mafiany kapifaliana isa roa telo amin'izao fotoana izao koa tombokilahy sy tombovavy dia miatrana eto anivontsika ny ray aman-drenitsika Razanamahasoa Kristina filohan'ny antenimieram-pirenena aiza ny arahaba
Ery manana filohany miantanyeran-dolona omentsika ny araba isa roa telo. Andriamatoa Premier Ministre lehiben'ny gouvernementa iarahantsika manolotra amin'izany araba izany ihany koa isa roa telo. Eto ihany koa Andriamatoa Naina Andriatsitohaina izay ben'ny tanàna Antananarivo raisika ihany koa izy tompolasy tompovavy atolotsika ny araba isa roa telo. Asazana durakoratsika mafimafy isa roa telo. Aiza auvaufontsara saitika. Angkaskan Antananarivo ny fiombolam-po ao anatin'izao fankalazana izao tompolasy tompolasy. Ave Maria Madagasikara! Nosy tanindrazanay! Maminay! Tianay! Fadia efa miatrana any Analakely any Andriamatoa filohan'ny Repoblika. Aiza mahamasina mirehitra sy miredareda ny fitiavan-tanindrazana isa roa telo. Andray izany ray aman-dreny voalohany eto Madagasikara izany isika tompolasy tompovavy ao anatin'ny fotoana fohy koa dia raisika ampifaliana, raisika ampanajana, raisika ampitiavana Andriamatoa filohan'ny Repoblika dia entanina foana isika ao anatin'izay firindrana izay mba anome endrika tsara sy fiombonana amin'ireo mpandray antsika mivantana amin'izao fotoana izao. Ny fipoahany tafondry ny voalohany amin'izany dia manamarika ny fanombohana ofisialy ny fetim-pirenena ary rehefa migadona ny faharoapolo dia midika izany fa efa miatrana eto anivon'ny kianja Andriamatoa filohan'ny Repoblika ary rehefa mirefitra ny faharaiky amby roapolo dia manolona ny sainam-pirenena ny filoham-pirenena. Midika izany fa manome asina ny fitiavan-tanindrazana, manome asina ny fiandrianam-pirenena. Izany tsara ho fantatra amin'izany zavatra rehetra mitranga rehefa manao ny fankalazana lehibe toy izao isika. Arak'izany rehefa tonga Andriamatoa filohan'ny Repoblika dia misy ny fanomezam-boninahitra ara-miaramila izay raisika ampanajana ao anatin'ny fahanginana tanteraka. Rehefa vita izany dia manolona ny sainam-pirenena lehibe izy dia ampiakarina ny sainam-pirenena ary mirendrina ny hira-pirenena isika rehetra ny andininy teny. Rehefa vita izany dia manao ny fisafona ny andian-tafika manodidina ity sehatra ity ihany koa Andriamatoa filohan'ny Repoblika. Izany no atao hoe fanomezam-boninahitra ara-miaramila. Rehefa izany dia misy indray ny fanomezam-boninahitra amin'ny fomba sivily satria tsara ny mahatsiaro fa
rehefa mankalaza ny fetim-pirenena isika dia sady mankalaza ny niverenany fahaleovan-tenany Madagasikara no sady mankalaza ihany koa ny fetin'ny 10 alina. Efa manakaiky antsika Andriamatoa filohan'ny Repoblika amin'izao fotoana izao. Koa dia alefantsika ny fiarabana isa roa telo. Ataoko mafimafy kokoa isa roa telo. Afaka fotoana fohy dia Edward fa miatrana eto anivontsika izany filoham-pirenena filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara izany izay horaisika am-pombam-panajana dia sady manentana antsika sady hiara hitsangana tompo ratsy tompo vavy isa roa telo ataoko mafimafy ny Kapimanina. Raisika ampitiavana Andriamatoa filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina mafimafy tompo ratsy tompo vavy. Ataontsika mafimafy ihany isa roa telo. Izao no fiarabana atolotra Andriamatoa filoha. Andrei! Sai!
Rehefa malagasy, ianareo folo andafy. Andro lehibe eto amin'ny firenena ny andro anio. 9 Jona 2024. Mankalaza ny fa 13 taona ny iverenan'ny fahaleovan-tena I Madagasikara. Koa miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Tratran'ny Asaramanitra. Androany ihany koa isika dia mankalaza ny fa 13 taona nijoroany ny folo andahy malagasy. Ianareo no tandroka arom-bozo mampanjaka ny fandriampahalemana, miaro ny fiandrianam-pirenena ary anatanteraka ny matso lehibe eto amin'ity kianja Mahamasina, kianja ny Barea ity. Koa vonona va ianareo anatanteraka ny matso iaro ny fiandrianam-pirenena, ny andro fanjakana ny joro ary ametraka hatrany ny ason'ny vahoaka malagasy. Vonona va ianareo? Ny fampandrosoana ny firenena dia ilaina atao anatin'ny firaisan-kina, ny firaisan-tsay, ny firaisan-po. Ary tsy anaiky isika ny ao zarazaray koa sava ianareo. Iaro ny tanindrazana ao anatin'ny ampom-pirenena sy ny firaisan-kina. Afaka anomboka ny matso rehefa vita ny fisafona.
tanteraka nataon'Andriamatoa Republikan'i Madagasikara. Rehefa vita izany dia isy ihany koa ny fanomezam-boninahitra amin'ny fomba sivily. Tazantsika amin'izao fotoana izao ihany koa Andriamatoa Florent Rakotoarisoa izay filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana manome sehatra sy manome voninahitra ihany koa izao fankalazana lehibe izao. Anizani Madagascar izany Madagascar wan Malagasy Malagasy kosa wan Madagascar satsy izany zany asivy kapifanina mafia isaroa telo atof mafiani isaroa telo atotsika faranse mafi isaroa telo dia tazantsika ny sainam-pirenena lehibe miatrana manoloanantsika ahafahantsika mamerina ao an-tsaina fa i Madagasikara dia mijoro i Madagasikara dia manana ny fiandrianana manana ny sainam-pirenena malagasy
manana ny filoham-pirenena malagasy. Miara-mandroso. Toy! Raha fitina ny zavatra nitranga dia nanao ny fisafona ny adia tafika Andriamatoa Filohan'ny Repoblika teo. Midika izany fa manome voninahitra ireo folo alina malagasy sy ireo rantsana rehetra anefa sy hanatanteraka ny matso izy. Amin'izao fotoana izao dia miomana ao amin'ny matso ireo mpandray anjara rehetra amin'izany izay tazantsika miala eo amin'ny toerana. Ankehitriny kosa dia hiditra ihany koa ny fanomezam-boninahitra amin'ny fomba sivily satria ny fetim-pirenena dia sady fety iombonan'ny malagasy rehetra no fety ihany koa iombonantsika amin'ny folo alina izay miara-mankalaza ny fitsingerenan'izany taona nijoroany ny folo alina malagasy izany ihany koa. Amin'izao fotoana izao ary dia hiditra ihany koa ireo sivily azo ny toerana ety anoloana hanatanteraka izany fanomezam-boninahitra ara-tsivily izany. Inona moa no zavatra hitranga ao anatin'izany fanomezam-boninahitra amin'ny fomba ara-sivily izany? Misy ireo solitena manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara, anome atsa, anome endrika ihany koa izay fiombonana sy firaisan-kina izay araka ny tara-kevitra hoe Malagasy mirahina, Madagasikara mandroso. Dia ao anatin'izany misy ny hira manamarika ny fitiavan-tanindrazana. Ankoatran'izany misy ny fihetsika mirindra ary ho hitantsika ao anatin'izany ihany koa ny fankafana amin'ny fomba ofisialy ihany koa ny sainam-pirenena lehibe, ny loko telo manamarika ny fiandrianam-pirenena, ny fotsy, ny mena, ny maitso. Ka rehefa misokatra izany sainam-pirenena lehibe izany izay ho tazan'ny masosika rehetra dia miara-mitsangana isika manome fanajana, manolotra voninahitra ho an'izany sainam-pirenena lehibe izany ho mariky ny fanomezan-kasina ambony dia ambony ny fiandrianam-pirenena. Ao anatin'izay ihany koa dia misy ny voromailala izay hiakatra eto anivontsika eto, mitondra fiadanana, mitondra fahasoavana ary ihany koa
hitondra fahadiovana indrindraindrindra, fahadiovan'ny fo, fahadiovan'ny saina, fahadiovan'ny tontolo rehetra dia anavatsava izao sehatra izao izany voromailala izany. Ankoatran'izay dia ho aretirety ny loko fotsy, ny mena, ny maitso manamarika izay sainam-pirenena, marika-andrianam-pirenena izany. Izany no atrehantsika afaka fotoana fohy fa ny tasantsika ankehitriny dia averina ihany hiomana anatanteraka ny matso ireo vondrona rehetra mpandray anjara amin'izany. Izy ireo no tasantsika mivoaka ny sehatra ankehitriny. Isika kosa aneo ikam-pifaliana mafy dia mafy isa roa telo. Ataovy mafimafy isa roa telo. Masina tokoa ny tanidraisana ary izany fahamasinana izany no toetra tokony ananantsika ao anatin'ny fiatrehana izao fankalazana lehibe izao izay isaorana antsika sahady noho ny filaminana, noho ny firindrana. Arak'izany dia entanina foana isika amerimberina ny tarakevitra hoe Malagasy mirahina, Madagasikara mandroso. Iarahantsika mamerina Malagasy mirahina, Madagasikara mandroso isa roa telo. Malagasy mirahina, Madagasikara mandroso. Iray tsy mivaky tokoa isika Malagasy. Amin'izao fotoana izao dia miray fo amintsika ny teratany Malagasy rehetra miparika any amin'ny firenena maro samihafa any. Eo ihany koa ny manerana nosy izay samy maneho ny fomba hoenty mankalaza an'ity vaninandro ny 24 Jona ity dia samy maneho ampifaliana, maneho ampitiavana ary amin'ny fo miredareda n'izany fitiavan-tanindrazana izany. Eo ny finoana, eo ny fitiavana lehibe indrindra, eo ny fanoloran-tena, eo ihany koa ireo atao hoe soatoavina maro hoentintsika mijery ny hoavy tsara ny Malagasy, mijery ny hoavy tsara ny Madagasikara. Dawani sika iara alume ni mafy indrindra amin'ny fifampiarabana vokatry ny asaramanitra isa roa telo. Ataontsika mafimafy mba hialabantsika ihany koa ireo rehetra mijery sy manaraka mivantana ny avy ety Kianja ny Bare ety Mahamasina ety isa roa telo. Ataontsika mafimafy ihany sakatsangatsika tsara ny sainam-pirenena isa roa telo. Mankasitraka antsika hatrany amin'izany fiombonam-po izany, fanehoana ny firaisankina, fanehoana ny firahalahiana, fanehoana ny fifankatiavana, ny fiombonana ary ihany koa mampahafantatra n'izao tontolo izao fa ny Malagasy dia mijoro, ny Malagasy dia mahay mifankatia, manome aja sy asina izany fiandrianany firenena izany izay ampatsahivina ihany fa mankalaza ny faha-13 taona niverenan'ny fahaleovan-tena ny Madagasikara sy ny nijoroany ny folonda Malagasy izay miara-mifanindrana tanteraka ao anatin'ity vaninandro lehibe ity. Afaka fotoana fohy araka ny fandaharana nolazaina teo dia hiatrika izany fanomezam-boninahitra ara-sivily izany isika anehoantsika ny endriky ny firaisankina sy ny fitiavan-tanindrazana ary ihany koa anomezana voninahitra anandriamatongo filohan'ny Republikan'ny Madagasikara izay lehibe faratampony folonda Malagasy.
arak'izao hitantsika zao ny fiatsika azo ampiasana ny basy rehefa tonga amin'ny fifanandrinana tsy maintsy ilana azy. Satria tokoa moa dia mety ho tonga amin'ny fifanandrinana ilana aiady ampiasana ny basy na izay fitaovana eny ampelantanana, indrindra moa ny vatana ho fitaovana entina hiarovan-tena sy amin'ny fomba farany izay malaky sy mahomby ny fahavalo manafika. Arak'izany izatsika zany azo ampiasaina tsara ny basy hiarovan-tena. Zao fiatsika zao dia hoentina hiaro ny firenena, hiaro ny miaramila ary hiaro ny vahoaka sy ny fananana. Sapaka anak'izao ary fa na inona fitaovana eny ampelantanan'ny miaramila dia ahafahany miaro ny tanindrazana, miaro ny firenena, miaro ny vahoaka sy ny fananany ary miaro ny tenany.
ny tanjon'ny fampianarana aiady dia hahaizandreo miaramila miaro ny olo-pirenena sy ny tenany anazarana azy ireo amin'seho sy tranga ilana fifanondrana hitaizana ny miaramila amin'ny fahendrena fifehezana ary fotom-pisainana voizan'ny fanazarantena vokarin'ny aiady. Sitter gärna så tar vi in det. Ny mitarika ny fampisehoana avy eo amin'ny sekoly ny pirenena ho an'ny manam-boninahitra lefitry ny tafika dia ny lieutenant Tongasoa Ranto sy ny lieutenant Rakotondrabe Ivan. Izay ihany koa no entiny manamarana ny seho na sehon'ny sekoly pirenena ny manam-boninahitra lefitry ny tafika Nani Ansoa Ansirabe. Matsulebe, Vietnam Maria Napatela Pentula, Capitela Pentutona, the commandant Academy Maramid, the General Nicolas Demostein and Mitatsika, Madame Mandorets. Dia nidina avy any amin'ny toerany andriamatoa filohan'ny Repoblika Madagasikara andray tanana ny lehibe ny tarika ny Matso arahan'andriamatoa jeneraly ministry ny fiarovam-pirenena. Izany fietsika rehetra izany no fanomezam-boninahitra ny hoe foloalinda malagasy sy fanomezana fisaorana manokana avy amin'andriamatoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara anireo vondrona rehetra ny ansehatra nanatanteraka ny Matso. Isika rehetrarehetra kosa ho mariky ny fisaorantsika ireo vondrona nanatanteraka ny Matso dia iaraka hanome ikam-pifaliana mafy! Ataovy mafimafy ihany! Amin'izao fotoana izao isika dia anaraka ny seho taekwondo! Ataovy mafimafy moa le izy e! Isa roa telo! Bukan Fano, Darmarus.
Erim-batana izany tazantsika amin'izao fotoana izao misy fiara ankavia sy havanana ary ampisehoan'izay erim-batana izay izy. Aiza le orakonaka mafy! Ataovy mafimafy io! Ny voalohany asa hoe dia ahitana vato milanja 200 kilao izay hovakina eo amin'ny ivon-takolona tsofiny Michel Le Dragon ela milanja 85 kilo. Matory mitsivalana moa izy miandry ny fitoboky ny hery menjady amin'ilay vato. Ny mpamaky an'ilay vato kosa dia miaramila rantsanana be satria dia milanja 500 kilao. Ny marto entina makina io vato io moa dia 20 kilao. Ka heverinao ray ampatelo lanja ilay miaramila mpamaky vato izany hoe 530 kilao. Ny vesatry ny hery idoboka eo amin'ny vony ilay vato. Satria atory mitsivalana moa Michel Le Dragon dia lasa hiparitaka any herinandro vato ny vesatry ny hery mitotona eo amin'ny vony. Noho izany dia aza matahorantsika menakamo fa hitsangana soa matsara izy ary tsy haninona koa satria dia tsy ho tonga any amin'ny ny seofaroa kosa dia fampiasana loko eo ampovoana fiarak'angelina roa anak'izao hitantsika zao. Sainy kely fotsiny hoe ny fereray raha mifanehatra amin'ny vato na azo manana lava 3 cm dia efa manahirana azy ny fanosehana na fialana amin'izany. Eto anefa dia 2 metatra mahery ny sakany ary mifatratra tsara amin'ny tany ny angoventiny miady amin'ny fanosehana azy. Vitesse première nefa no tsy maintsy ampiasana raha toka ampiasa hery ny fiara iray. Raha empatelo nanjany fiara ihany anefa raha be indrindra no tanjaka azo ampiasaina ka ifanehatra amin'ny angovony Michel Le Dragon dia izany no mahatonga azy afaka manosy hery ny fiara roa io.
Maranana ny lanonana tetsy Mahamasina moa dia mbola nisy ny afomanga ary mbola miverina teny ny filohan'ny Rajoelina Mivady, ny Prime Ministra Mivady sy ireo mpikambana eo anivon'ny ny gouvernemanta niara-ny fety, niara-ny faly tamin'ny vahoaka malagasy. Araora ny sombitsombin'izay. Satu besar dan far. Yo ya na woi. Sati. Ai. Asik nak guna guna ni sifat.